Amin'ny maha-mpanao politika azy dia nitondra ny fahitany ny zava-misy eto amin'ny firenena Atoa Guy Maxime Ralaiseheno Aminy mbola tsy feno ny fepetra natanterahana ny fifidianana amin'ny taona 2022 izany nefa kory tsy midika fa manome rary ny fanonganam-panjakana ity mpanao politika ity. Tsy mbola mipetraka ny fitoniana politika andehanana any amin'ny fifidianana madio ary andraisan'ny rehetra anjara amin'ny taona 2022. Io no hevitry ny mpanao politika Guy Maxime Ralaiseheno manoloana ny zava-misy eto amin'ny firenena eritaona mialohan'ny tokony hanatanterahana ny fifidianana nasionaly. Amin'izao 17 zao dia hitantsika ny endriny hoe maro ireo raisitsika ohatra hoe ny senia izay tokony andraikitra voalohany amin'ny fanomanana ny fifidianana eto amin'ny tany sy ny firenena no efa mitondra ny anjara borikiny, mitondra fanavaozana amin'ny lalam-pifidianana, miantso ny vondronkely rehetra ny mpanao politika mba hitondra ny heviny mahakasika an'izany. Ny zava-misy nefa amin'izao tsika miteny izao raha tsika malala hoe raha ny fiainam-pirenena amin'ny ankapobeny dia tena mbola tsy tafiditra tanteraka ao anatiny atao hoe stabilité politique tsika. Dikan'izay zany ny rosoantsika amin'ny fifidianana io dia tsy maintsy rosoana fa kosa dia hoe iza no afaka amaly ny filan'ny vahoaka amin'izao tsika miteny izao izay fantatritsika hoe ao anatin'ny sécurité, izay fantatritsika hoe ao anatina olana tanteraka ara-piarahamonina, ara-pampandrosoana, ara-tsosialy, ao anaty fahantrana tanteraka raha izay no lazantsika azy satria fahadimy manerana izao tontolo izao Madagasikara amin'ny fahantrana ny tsy azo ekena intsony dia ny hoe ny hisy fiketrehana fanonganam-panjakana tsy azo ekena intsony dia ny hoe ny hisy ny fiketriketrehana fangalaram-bato fa ny azo ekena sy tanterahana dia manaraka ny lalàna velona eto amin'ny tany sy ny firenena izay olo-pirenena rehetra manana viana sy programa mazava dia andresy lahatra ny malagasy amin'izany 2022 izany mitaky olom-baovao mihitsy raha ny fomba fahitako ny raharaha eto amin'ny firenentsika ny 2022. Nosoritany Guy Maxime Ralaiseheno fa ny fifidianana ihany no lalana tokony hanovana mpitondra eto amin'ny firenena.